mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimiraba antsika ry afaka malala tratra ity alatsinainy fa 20 ny volana janoary ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika anio dia ny boky ny Ezekela mpaminany. Ezekela toko 270, Ezekela toko 270, andininy 770 ka hatramin'ny andininy 770. Ezekela toko 270, andininy 770 ka hatramin'ny andininy 770 farany mamarana zany toko zany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Izao no lazain'i Jehovah Tompo, amin'ny andro anadiovako anareo afaka amin'ny helokareo rehetra dia ametrahako mponina ao amin'ny tanàna ary ahorona indray ny efa rava. Ary asaina ny tany efa lao fa tsy ho lao eo mason'ny mpandalo rehetra intsony izy. Fa ho lazainy hoe ity tany efa lao ity dia tonga tahaka ny Edena, ary ny tanàna efa foana sy lao dia misy mponina sady asiana manda. Ka dia ho fantatry ny jentilisa sisa manodidina nareo fa izaho Jehovah no manorina indray ny efa rava sy mambolitra efa foana. Izaho Jehovah no miteny sady ahatanteraka izany. Izao no lazain'i Jehovah Tompo. Mbola ho tadiavana ny taranak'Israely aho amin'ny anaovako izao azy. Ho amaroko toy ny ondro ny olony, toy ny ondry amanosy masina izay any Jerosalema amin'ny fitaom-pivavahana, dia toy izany no hafenon'ny tanànany efa lao amin'ny olona maro toy ny ondry amanosy. Ko dia fantatra fa izaho no Jehovah. Ray masino manamasina nay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny sotra masina ry havana dia manazava fa Andriamanitra no mampahafantatra ny olona amin'ny tenany. Izy Andriamanitra ihany no mampahafantatra ny olona izy Andriamanitra. Tsy takatry ny olona ny momba n'Andriamanitra. Tsy ho azon'ny olona tsaina Andriamanitra. Zany hoe tsy ho tafiditra ao anatin'ny saina olombelona na ao anatin'ny lohan'olombelona voafetra io Andriamanitra. Lehibe lavitra noho ny sain'olombelona, lehibe lavitra noho ny ati-dohan'olombelona Andriamanitra. Noho izany dia izao tsy ho takatry ny olombelona mihitsy, tsy ho tafiditra ao anatin'ny saintsika mihitsy Andriamanitra manontolo. Raha takatritsika daholo momba n'Andriamanitra dia lehibe noho ny Andriamanitra zany ny lohantsika na ny saintsika. Fa saingy ny lohantsika sy ny saintsika, ny ati-dohantsika na ny fahalalantsika tsy lehibe noho Andriamanitra, dia tsy ho tafiditra ao anaty lohantsika mihitsy na ao anatin'ny fahalalantsika Andriamanitra. Fanabaran'i Paoly amin'ny taratasy ho an'ny Korintiana manao hoe sombitsombiny ihany ny fahafantarantsika, fa tsy ho tafiditra ao anatin'ny disque-duran'ny ordinateuratsika na ny lohantsika na ny fahalalantsika na ny boky soratantsika na ho soratana daholo azy. Hoy Jaonina apôstôly ny momba n'Andriamanitra, momba an'i Jesosy, dia tsisy boky tafiditra an'izany na dia feno boky ara izao tontolo izao. Na inona fiezahantsika noratra, na inona fiezahantsika hikaroka momba n'Andriamanitra dia izao tsy ho voalazantsika avokoa ny momba n'Andriamanitra satria lehibe izy. Lehibe no ny asan'ny tanany Andriamanitra. Noho izany dia tsy ho tafiditra mihitsy ao anatin'ny asan'ny tanan'Andriamanitra Andriamanitra, fa lehibe lavitra noho izany izy. Dia Andriamanitra ihany mampahafantatra ny tenany, ary zay tian'Andriamanitra, zay toetra n'Andriamanitra tiany hampahafantarina antsika no hampahafantarina. Zay no ilana fanetreteny. Zay no ilana fanetreteny ao anatrehan'Andriamanitra. Satria sombitsombo ny fahafantarantsika. Mety mahataka-javatra betsaka momba n'Andriamanitra isika, noho ny fahalalana, noho ny finoana, noho ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Saingy izao manapetry ireny. Manapetry ireny fahalalantsika ireny. Afa tokony iondrika eo anatrehan'ny asan'Andriamanitra isika. Amin'ity boky ny Ezekela toko 270 ty ry havako dia asehon'ny Tompo aza fa izy no manambara ny tenany, ary misy toetra anankiroa, misy zavatra ataon'Andriamanitra anankiroa mba hahafantarana azy. Andriamanitra ny mampahafantatra antsika amin'ny alalan'ny tenany ao anatin'izany ny asany. Dia misy asa anankiroa ary ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny mpanompony mba hahafantaran'ny olona na hahafantarana azy fa izy ny Jehovah. Andininy 270 hoy ny faminaniana Ezekela.
ka dia ho fantatry ny jentilisa sisa manodidina anareo fa izany Jehova. Andiny ny fahavalo amby telopolo tapany farany, ka dia ho fantatra fa izaho no Jehova. Ravako malala fantatra amin'ny asan'Andriamanitra. Fa inona nataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika? Inona ny zavatra ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika mba ahatonga an'Andriamanitra ho fantatra eo amin'ny asantsika? Inona ny ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika na eo amin'ny fiainany manodidina antsika mba ahatonga azy ho fantatra? De mazava tsara amin'ny tenen'i Ezekela 4:7 io. Samy hafa mihitsy. Misy zavatra ataon'Andriamanitra, asan'Andriamanitra ataony manokana mba ahafantarany jentilisa fa izy no Andriamanitra. Ary misy asa ataon'Andriamanitra manokana mba ahafantarantsika fa izy no Andriamanitra. Voalohany indrindra de zao izy. Rava ny tanànanareo satria babo ny zanak'Israely, babo tany Babilôna ny zanak'Israely noho ny fahotana. Say Andriamanitra de nandefitra, de nitaiza, de nanitsy, de namboatra. De eto Andriamanitra manaiky hamboatra lay tany mboloboka indray de ny zanak'Israely, na ny fokony na ny fireneny Joda. Dia nanome toky Andriamanitra fa niainy ny fifonany, niainy ny fivavahany, ka dia hamerina azy indray any am'le toerana zay efa napanateraina tamin'ny razam-be, iverina any amin'ny tany Kanana na any amin'ny ampahany tamin'ny tany Kanana. De hoy ny tompo eto, izao no ataoko aminareo mba hahafantarany jentilisa fa izay ihany no manorina indray. Izaho Jehova no manorina ny efa rava, izaho no mamboly zay efa foana, ho fantatry ny jentilisa fa izaho ny Jehova. De izao no ataoko aminareo ho tonga tahaka ny Edena ny tanàna, ary asiana manda, asaina ny tany efa lao, haorina indray ny efa rava. Zany hoe inona ny ataon'Andriamanitra mba ahafantarany jentilisa fa miaraka amin'ny mpanompony Andriamanitra? Ahoana no ataon'Andriamanitra mba ahafantarany olona miaraka manodidina anao fa tian'Andriamanitra ianao? Ahoana no ahafantarany ny tsipiny manodidina anao? Ahoana no ahafantarany ireo tsy mpivavaka, ireo zay mety ho mpaneso anao? Ahoana no ahafantarany reny fa ao aminao Andriamanitra? Ahoana no ahafantarany olona manodidina anao fa noenon'Andriamanitra ny vavakao? Ahoana no ahafantarany manodidina anao fa miandany aminao ny Andriamanitra ao? Misy ny Andriamanitra ao, tsy hitohaina ny Andriamanitra ao. De zao ry havako malala, ny voalohany indrindra de eo asehony io manao hoe aorina indray ny efa rava, asaina ny tany efa lao, ary ho tonga tahaka ny Edena zany. Tena lafininina mihitsy zany namatarana ny ahafantarany manodidina anao fa tahian'Andriamanitra ianao, tena milafiny materiel. Aika ny antony hanomezan'Andriamanitra ireny ataontsika hoe famirapiratana eo amin'ny fiainantsika ireny, dia tsy hoe natao fotsiny ho mariky ny fitahinantsika ireny, fa tena fijoroana vavolombelona ahafantarany mpino fa ny Andriamanitra ao de Andriamanitra mahery. Tsy materialista akory ny mpino sanatry ny vava, tsy zany tsika. Tsy hoe mitady famirapiratanatsika eo amin'ny lafiny materialista, hoe amin'ny lafiny hoe ny fomba hita maso eo mba omena atao manan-karena, atao tonga an'izao. Tsy zay loatra. Fa hoy ny tompo manao hoe tahiko ianao, asaiko ny taninao, averiko ny efa simba, omeko anao zay rehetra ivelaranao sy zay iainanao, ho fantatry ny jentilisa fa izany Jehova. Ravako malala, inona ny dikan'izany? Mahamarina lay teny zay hitatsika eo amin'ny boky Noabolana, fantatsika lay vavaka zay manazava amintsika ny amin'ny atao hoe sahaza, satria itsika mantsy tsy de mora amintsika indraindray ny mamantatra ny antsoina hoe inona moa Andriamanitra ny sahaza, inona ny dikan'ny zavatra menao ahy ka ahafantarako hoe sahaza ty na tsy sahaza ty, na mety amiko ty na tsy mety amiko ty.
dia ny boky noabolana manazava n'izany. Hoy noabolana toko fa telopolo zay saika haitsika tsenjery zay mazava tsara hitatsika ao amin'ny noabolana toko fa telopolo am'la teo hoe ny tenin'ny agora dia hoy izy zavatra rolono angatahiko aminao kazalavinao teny tsy mbola maty aho apana laviro ahy ny zavapoana sy ny lainga aza manome ahy alahelo na arena fa hano am'izay anjara hanina sahaza ho ahy aho fa andreo raha voky aho de andaka anao hoe iza moa Jehova ary andreo raha tonga malahelo aho de angalatra ka anamavo ny anaran'Andriamanitra. Mazava tsara io. Aza manome ahy alahelo na arena zay lay vavaka zany Andriamanitra aza ndika teo ny alahelo na de mahantra fombolana tatio ina mantsy lay teo ny mahantra fa ny fantatry ny baiboly amin'ny hoe malahelo de mahantra ihany zay dikany hoe aza ataonao mahantra aza manome alahelo na aza manome arena koa avakely le vavaka ry avako obolona toko fatelopolo andininy fahavalo hoe ampanalahiro aho ny zavatra tsisy heviny zavatra tsisy dikany ampanalaviro aho ary aza omenao fahantrana aza ataonao mahantra na aza ataonao manan-karena fa zay sahaza ihany omena Andriamanitra. Zay ny dikany vavaka io. Fa ndrira ohatra ka ataonao voky loatra de zao so de mandandra iaka amanao hoe iza kosa ny Andriamanitra zany. Raha ataonao voky loatra raha ataonao nona ndray a de zao manjary raha ataonao malahelo a de manjary mangalatra ka hanala baraka anao Andriamanitra izay sahaza ihany zay omena. Inona moa zany ny atao hoe sahaza? Ny atao hoe sahaza de izay mahatonga anao tsy hanadino an'Andriamanitra, izay mahatonga anao tsy hanadino an'Andriamanitra ny voalohany, ary faharoa izay mahatonga anao tsy hanala baraka an'Andriamanitra. Zay ny faharoa. Sahazanao ny zavatra anankiray rehefa tsy mahatonga anao manadino an'Andriamanitra. Omen'Andriamanitra zavatra be dehibe ianao ka reny zavatra be dehibe omen'Andriamanitra anao reny tsy mampanadino anao an'Andriamanitra, zakanao zany le zavatra omen'Andriamanitra anao. Lay fizahan-toetra velan'Andriamanitra nalovanao tsy mahatonga anao ho azo ny fakapanahangalatra na mahatonga ny olona iteny manao hoe reny ve mba ampivavaka fa dira novana jerety izy inona ny antony ivavahana raha ohatra nyreny ihany mba mivoaka maraina mandeha miankina ihany mody atoandro mandeha miankina ihany fa jere fa dira novana an'izay fotoan'izay dia tsy sahazanao le fahantrana. Zay le tenen'lay vavaka ty manao hoe fahanao amin'ny anjara hanina sahaza ho ahy fa raha andrao raha malahelo de angalatra hanamavina anaran'i Jehovah Andriamanitra. Zany hoe ny sahaza de izao mahatonga anao hitoetra ao anatin'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, tsy mahatonga anao hanamavina anaran'Andriamanitra na mahatonga ny fijoroanao hanamavina anaran'Andriamanitra na koa mahatonga anao hanadino an'Andriamanitra. Zay ny antsoina hoe sahaza. De mifanitsy am'izay ty bokin'ny Ezekela mpaminany ty ataon'Andriamanitra eo amintsika zany lay sahaza mba ahafantarany manodidina atsika fa mpanompon'Andriamanitra isika. Tsy ataon'Andriamanitra mahantra isika ka hanamavo endry reto zanak'Israely de lasa mahantra velona nefa rany. De hoy ny tomponao hoe amboariko ny tanàna, amboariko zany ataoko tonga ohatry ny sahidena. Zany hoe ry havako malala Andriamanitra zany ny ahafantaran'ny olona fa ao amintsika Andriamanitra ary ahafantaran'ny olona fa mandresy ny Andriamanitsika de zao manome atsika izay sahaza atsika izy. Amin'ny lafiny hita maso mamelona atsika izy mba tsy tonga atsika honona ka hanala baraka ny anarany indry mba mivavaka ihany nefa tsy rereto izy, na koa tsy ataon'Andriamanitra mamirapiratra be mety ho tahaka an'izay hiteny amin'izao tontolo zao fa zay sahaza ihany. Zay mahatonga ny tompo hoe inona ny sahaza anareo zao, nareo mivoaka avy any amin'ny fahababona, inona ny sahaza anareo, inona ny mahamaika anareo, zao asaina ny tany. Zay ny voalohany indrindra ataon'Andriamanitra, miverina fa any amin'ny fahababona nareo asaina ny tany. Zany hoe tsy manana herety miasa tsony nareo satria avy any amin'ny fahababona asaina ny tany. Faharoa tsy atao lao tsony ny tany
atao tonga tahaka ny edeny izy ary asiana-ponina mba mandra za mba hitananay mandra inona ny dikan'izany raha jerena am'izay mahafantarantsika zakehitriny sakafo hohanina zay no asaina ny tany sakafo hohanina zay ivelomana sy zay atolotry ny tany etsika ary faharoa asiana tanàna mandra inona moa le tanàna mandra sécurité ahatonga fiainatsika izy filaminana tsisy tebiteby inona moa le sahetena tsika mifanirasira amin'Andriamanitra Andriamanitra miresaka sy ny tafatafa amitsika ao am'ilay tanànatsika zay mahasahetena ny sahetena tonga fonena n'Andriamanitra ny dikan'izany de izao omen'Andriamanitra ny sahaza le avako malala ay ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainatsika ny sahaza ao atsika mba hahatonga n'izao tontolo zao afantatra fa ny Andriamanitsika de tiatsika mahazo matoky ianao zany ry havako fa ny Andriamanitra ao de mahafantatra ny sahaza ao anao omen'Andriamanitra anao ny sahaza anao mba hahatonga anao tsy hanadino n'Andriamanitra omen'Andriamanitra anao ny sahaza anao mba hahatonga anao tsy sanatry hanamavo an'Andriamanitra zay mahatonga ny vavaka ataotsika hoe omeo anay tompo zay hanina sahaza ao anay na zay ilainay mba hahatonga anay tsy hanadino anao tsy hanao tsinitsinina anao tsy hitsipaka anao Andriamanitra omeo anay zay sahaza anay mba tsy hahatonga any ho azo ny fakapana hanamavo ny anaranao na hangalatra na sanatry hiala amin'ny fahamarinana le avako malala inona ny ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny mpanompony mba hahatonga ny olona hideran'Andriamanitra tahaka atsika omeny anao zay ilainao omeny anao zay sahaza ao anao ary rehefa mangataka ry havako malala de ny sahaza angatahana ny sahaza ny olona tsiraray avy tsy mitovy a ny sahazanao mety tsy ho sahazany hafa ny sahazany hafa tsy sahazanao Andriamanitra ihany mahay mandanja hoe tia ny sahazanao ary io sahazanao io koa de miankina amin'ny toetranao hitatsika ny nanomezan'Andriamanitra ny talenta ao amin'ny Mateo 5 misy ny men'Andriamanitra 5 misy ny men'Andriamanitra 10 misy men'Andriamanitra 2 misy ny men'Andriamanitra 1 misy men'Andriamanitra 5 no zany de zao arakaraka ny olona tsiraray ny sahaza azy zay mahatonga ny tompo Jesosy ny teny manao hoe zay mahatoky amin'ny kely ny manapaka ny be samy manana ny sahaza azy ny olona tsiraray avy fa tsy hoe mitovy daholo ny sahazan'ny olona rehetra zay mazava raha amin'ny boky fiantsaraky ny Mateo zany de avako malala maiza mianina am'izay sahazanao aza mitsiriritra zay mety ho sahazany hafa aza mitsiriritra zay mety ho sahazany hafa aza mialina zay mety ho sahazany hafa na aza mirehare koa am'izay mety ho sahazanao fa mandehana amin'ny fanetretena misoran'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra fa na ahoana na ahoana ny sahazanao de ampy anao ny sahazanao no antsoina hoe edena zay io tenen'ny bokin'ny Ezekely io izy manao hoe fa olazainy hoe ity tany efa lao ity tonga tahaka ny za edena ny antsoina hoe edena de zao izay sahazanao mahatokiry avako malala fa tsy fa ny edena zany tsy hoe very tany anefitra akory na hoe very tany rehefa nanotany olona de very la edena tsia io tenen'ny bokin'ny Ezekely io atao tahaka ny sahetena azo atao tsara zany ny mahatonga ny tokantranonao io ho tahaka ny sahetena azo atao tsara zany mahatonga ny firenenao ho tahaka ny sahetena azo atao tsara zany mahatonga nyty zao tontolo zao ty ho tahaka ny sahetena rehefa samy mianina amin'ny sahaza avy ny olona rehefa samy manaiky ny odiovon'ny tompo sy miankina amin'ny tompo 2:3 amin'ny anadiovako anao tonga sahetena ny tokantranontsika tonga sahetena ny fiainantsika rehefa manaiky diovon'ny tompo isika afako malala inona no ataon'Andriamanitra ao antsika diovon'Andriamanitra isika ataon'Andriamanitra sahetena omen'Andriamanitra tsika zay sahazatsika de hoy ny andiny manao hoe de ho fantatry ny jentilisa manodidina anareo fahaizahany Jehova fa ny faharoa le avako malala inona ndray ny ataon'Andriamanitra amin'ny mpanompony manokana misy zavatra ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika zany amin'ny lafiny hita maso materiel omeny antsika zay sahazatsika de fantatry ny jentilisa fa misy izy fitiavana izy fa misy kosa ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika manokana mba hahafantarantsika azy tsy ny jentilisa ndray zany no ilaina mahafantatra ny fisian'Andriamanitra fa isika piny mihitsy de inona ataon'Andriamanitra amin'ny fiainako manokana de hoy izy
toy ny ho amaroko toy ny ondro ny olony toy ny ondry amanosy masina zay any Jerosalema de ho fantatra fa izaho anao Jehova. Zany hoe ataon'Andriamanitra mitombo ny mpanompony. Aza tonona ny Genesis toko 9, Genesis toko 10, Genesis toko 20, ny resaka ny fanaovan'Andriamanitra tamin'ny Abrahama. De hoy Andriamanitra tamin'ny Abrahama, hitay anao ahatonga anao firenena lehibe ary ho amaroiko ny taranakao ho tahaka ny torapasika ho tahaka ny kitany amin'ny abakabaka. Zay ny fanomeza tokon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama. Ary dia ho fahatsiarovana izay etendindra valampitelopolo ty manao hoe ho amaroiko ianao ho tahaka ny ondry amanosy ianao ary ho fantatrao fa izany Jehova. Zany hoe zay ataon'Andriamanitra eo amintsika de azon'Andriamanitra ny fanomeza toky efa nolazainy tamintsika. Nolazainy tamin'ny Abrahama io de nolazainy tamin'ny taranaki Abrahama. Aikay Andriamanitra manao zavatra eo amin'ny fiainantsika mba hahafantarantsika azy, hahafantarantsika ny fitiavany de zao miatraika eo amin'ny fiainantsika manokana ny fanekena ny fanaovantsika taminy. Zany hoe misy zavatra tsy amin'ny lafiny materiel zay eo iny hahafantarany manodidina fa fitahina fa mitahanao Andriamanitra de omen'Andriamanitra anao zay sahazanao zay tandrifenao. Fa ny fiainanao manokana kosa no hahafantaranao fa miaraka aminao Andriamanitra amin'ny fiainako za manokana. De jereo ny fiainanao manokana ary hoy ny filazan'ny Ezekiel manao hoe de atao mitombo ianao amin'ny fiainanao manokana. De inona nataon'Andriamanitra? Azome fahasalamana ianao, zany hoe mitodika manokana am'ilay tena vatanao, lay maha olona anao manokana mihitsy nikarakarain'Andriamanitra. Tsy lafiny hoe sakafo tsy fitafina, tsy tranonena, tsy sécurité, tsy filamina zay omen'Andriamanitra, zay le hoe edena, zay le sahazy zay. Fa ny hahafantaranao kosa ka mampiorona anao bebe koa amin'ny finoana de eo amin'ny fiainanao manokana io. Amin'ny fiainanao manokana manahoana ny fifandraisanao amin'ny ankohonanao, manahoana ny fifandraisanao amin'ny vady aman-janakao, manahoana ny fifandraisanao amin'ny havanao, manahoana ny fifandraisanao amin'ny mpiarabelona aminao, manahoana ny fiainanao manokana, manana fiadanam-pove anao, manahoana ny fahasalamanao, manahoana ny fifalinao, manahoana ny lay maha olona tena maha olona anao. Io no hahafantaranao fa ao aminao Andriamanitra. De jereo amin'ny fiainanao manokana ray avako malala. Ny jentilisa efa mahafantatra fa tahin'Andriamanitra ianao. Ianao efa mahafantatra omen'Andriamanitra anao zay sahazanao. Fa inona no ampiorina anao bebe koa amin'ny finoana araka ny tenin'ny Jehova hoe de ho fantatra fa izaho no Jehova ho fantatrao io de zao misy zavatra ataon'Andriamanitra manokana amin'ny fiainanao. Asa am'ty taona ty ahoana? Omeny avancement ndray ve? Omeny fahasalamana ve? Omeny fifaliana ve? Omeny namana mahafinaritra ve? Ataony mahita fity amin'ny mpiaravelona ve? Asondrony amin'ny lafin-jahatra maro samihafa maha olona ve? Mahana fahatony posy fiadanana ve? Sy ny sisa rehetra. Ravako malala raha toka mijery ianao amin'ny ataontsika hoe lay pyramide de Maslow zay hain'ny rehetra dia efa any amin'ilay hoe zay ataon'Andriamanitra aminao zany manokana de efa any amin'ilay hoe fivelarana manokana. Ny hahafantaranao zany fa miaraka aminao Andriamanitra, tsy any amin'ilay fototry lay pyramide teo le hoe de sakafo hoanina inona zay mety ilaina amin'ny maha olona tsy zay sahazy zay omen'Andriamanitra ohatran'ny jentilisa zany. Tahaka ny hitan'ny jentilisa fa meny anao zany tsy ataonao ianao. Fa lay hoe fivelarana, lay hoe fifaliana, lay hoe maha olona manana fisinaka manjary hajainy ny olona, manjary izay io tenenin'ny tompo io manao hoe toy ny ondry amanosy zay any Jerosalema amin'ny fotoam-pivavahana. Ary teneny manao hoe toy ny ondry amanosy masina. Zany hoe lay mahatonga anao ho hajainy ny olona, mahatonga anao ho misy heviny eo anatrehan'ny olona. Tsy lay lafiny hoe manan-javatra be dehibe, iny hafa amin'ny tapany voalohany iny. Fa rehefa miaraka aminao Andriamanitra de misy zavatra ataon'Andriamanitra ho anao manokana. Afaka malala vaovao ny taona mbola ao anatin' zany fiatrehina ny taona vaovao zany isika, mbola ao anatin'ny fotoana ahatsiarovantsika hoe miaina ny taona vaovao
dia niafatry ny tompo aminao am'izao bokyny Ezekiela-paminany zao de zao ry havako. Andriamanitra dia miaino anao. Andriamanitra mamindra fo aminao. Andriamanitra manome sahaza ho anao. Andriamanitra dia mampahafantatra fa eo akaikinao foana izy, tsy manary anao izy, efa nanadio anao izy, efa namela heloka anao izy, ary efa mitondra anao amin'ny tanana mahery. Alao hery ary avako malala mifikira amin'Andriamanitra de matokia azy fa izy ny mampahafantatra anao amin'ny asany fa tianao izy. Ivavaka sika. Tompo misaotra anao noho ny fitiavanao sy ny famindramponao fa tsy takatry ny sainay ianao, ny zanako malalanao no efa nirahinao ampahafantatra ny fitiavanao no entiny tety amin'izao tontolo zao ary no entiny amin'ny tokantranonay ny fiadanana azonay iainany zany, no entiny ety anatinay ny fanahinao masina ampahavoakatra betsaka ny asanay ahatonga anay anana fiainam-baovao sy fivelarana amin'ny fiainana isan'andro. De mitoera aminay tompo, amasino zahay, ataovy mahavokatra be ny fanoloran-tenanay, de jereo tokantrano tsirairay avy tompo amin'izao vanim-potoana sarotra larovanay izao, ataovy matoky fa ny Andriamanitray mahay ny tsy hainay, ny Andriamanitray mahefa ny tsy efanay, ny Andriamanitray mahafantatra izay ilainay, ny Andriamanitray te ianao manao zay ahasambatra anay. De ho neny ny tokantranonay sy ny asan'ny tananay tompo, ho edena ifaneraseranay sy ivelaranay aminao Jesosy. Amin'ny anaranao Jesosy mitoera aminay tompo tsara. Amen.